Izay zavatra izay no tokony hodinihana sy ho trandrahana raha ohatra ka te hanamafy ny fanjakana sy hanamafy ny olombelona ary hanamafy ny taranaka fa tsisy nandrara zavatra ohatr'izany tao anatin'ireo boky masina ireo na ny iray ary. Nefa ankehitriny dia andrekaky ory loza! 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 Dia ohatran'ireny dia tena hoe andevo lahy dia tena tsy mendriky ny asa, tsy mendriky ny omem-bady, tsy mendriky ny hidirana an-trano ary tsy mendriky ny hampidirina an-trano ny fijerin'ny kristianina, ny rasta sy ny soldat mihinana an'le zava-masina. He Zanahary Rasta, raha tsy Rasta Zanahary tsy nanahary an'io zavatra io izy e! An! Ka tapaho ara ny tanan'i Zanahary satria ialahy olombelona kely io no tena mahery an! Handidy an-Janahary ialahy hanapaka ny tanany hoe aza, aza, aza ambolembolenao intsony Zanahary reto voninkazo reto fa mampalasa adala ange reto e! Izaho ange mahay noho ianao e Zanahary e! Fantatro fa mampalasa adala ireny voninkazo ireny, ko nahoana no mbola ataonao ihany? Ianao ity dia tena Zanahary tena tsy tsy milamina. Aleonay Jesosy e! Paoly! Sa tsy Paoly le mikozy hoe tsy tsara amin'ny lehilahy ny lava volo ary tsy mety amin'ny lehilahy, hitanao le izy? Amiko izany le izy re olona dia tsotra, problème an'le kristianina dia tsotra be le izy. Inona ny fahotana amin'ny kristianina? Mifoka môly a, mifoka jamaly, manao lava volo rasta ary manao tatouage, hum, teny ratsy. Tsy manopa, samy hafa ny manopa sy miteny ratsy. Fa miteny ratsy fahotana mahafaty be amin-dry lerony. Araka ny koziko inona daholo izy satria ry lerony borizano. Zay nge le izy e. Ary zay no tsy reven-dry lerony an'io jamala io satria ry lerony borizano. Aleon-dry lerony mahita an'lah misotro whisky sy mihinana cochon de lait. Dia miloka be dia ingandrina ialahy amin'izay. Lolohavina tampon'ny loha. Tsofina rano. Fa rehefa mifoka an'le jamaly ialahy, le voninkazo ialahy, le sigara kely ery ialahy a. Rehefa silamo ialahy fa tsy mino an'le kisoa ialahy fa le ondry no tian'lah na le osy a. Rehefa tia an'le mba lavalava volo kely ialahy, mba rôkarôka kely, mba rasirasta kely, dread-dread kely a, sa vao lasa lavitra ialahy Madagasikara toy, sa vao lasa. Eko vady sa ananan'lah, eko vady sa omenan'lah. Asa zao moa da ialahy moa tratran-dry lerony da gadran-dry lerony an'lah. Nefa ry lerony a, mirevy de hono any izy rasolda. Mirevy ve lesy elisany de manenjika bandy mirevy de hoy za hoe fanavaozana ny resaka eto, tanindrazana ny resaka eto a, c'est le moment ou jamais mais c'est du crime, c'est du crime de pénaliser, criminaliser l'oeuvre de la main de Dieu. C'est du crime. Ary avelao ny olona hanao an'izay tiany rangahy fa ahoana ny hifampi na hifoka jamala na hifoka cocaïne na hifoka héroïne na hifoka izay tiako io k'inona no idiran-tenisany amin'izany? Na hisotro toaka dia mamo eto dia taraiky eto. Raha te hamono tena dia tsy avela koa izany aho hamono tena fa gadraina satria za te hamono tena dia aleo gadraina amin'izay le ty fa te hamono tena. Ohatran'le manao casque ihany. Za zao tsy te hanao casque, ny lohako zao zao marary be raha vao manao casque ahako. Tiako mihitsy le mba les cheveux au vent solomaso de ekeko anaovana rehefa mitondra an'le Harley ako aho, Harley Davidson. Azonao le izy? De forcena hoe an tsy maintsy manao casque ialahy tsy maintsy. Hoy aho hoe mbola biby ihany ilay olona rehefa tena mandinika aho fa tsy hahita mihitsy izay maha olona azy. Tsinjitsinjenin'ny kristianina amin'ny lalàna efa tsy manjary tary dia manaraka daholo, mieritreritra ny tenany hoe. Hoe mahaleo tena hono ialahy tsy haleo tena zany raha mbola ny fivavahana napetraky ny mpanjanaka no mbola ivavahan'lah hatramin'izao bainina a! Izy mpanjanaka ary efa niala tamin'ilay izy f'elah indray no toa lasa mandova tena avy dia tena an! Ahoana moa ny filazana izany? Mahery fo mihitsy. Mahery fo amin'ny fandovana ny fivavaham-bazaha. Za tsy miteny hoe ratsy ny baiboly, za tsy miteny hoe ratsy Allah na Jehovah, Jehovah na ny testamenta taloha na ny testamenta vaovao. Misy diso ao, misy tsy ekeko ao fa za tsy miteny hoe ratsy izy na hoe hitsahako izy na dorako izy. Fa le fivavaham-bazaha hoa le nigôziko teo hoe. Rehefa rasta dia gajao, enjeho ny voninkazo. Hum. Zao za zao ve dia tsy bonne présentation aho zany amizao zany? Tsy za lava volo, za rasta, be volombava. Za zao zany dia tsy mahavita asa aho zany zao. Satria ohatra hoe ohatr'izay lazaina fa hoe mifoka an'ilay izy dia hoe zao, hoy za hoe obscurantisme zany rangahy, obscurantisme. En 2026 ary izay no lazaiko hoe problème, problème an'ilay izy ry borizano sy ry kristianina no tena tsy tia an'ilay izy. Izay no araraotanay amin'i mon colonel sady côtier no manamboninahitra hoe sy ry leroa ny côtier raha vrai côtier maro. Fantatsika ange fa ireny hiran'i Tselonina ireny ra ka. Fantatsika tsara fa hatrany Ambilobe ka hatrany Fianarantsoa D. Sud est nord est dia efa tsy asiana resaka. Ambanja Ambilobe. Misy ny fitsa dia misy ny bona dia misy ny. Fantatsika fa misy olona mamboly ireny amin'ny eto amin'ny tanàna hatramin'izay naha-tany ny tany ary hatramin'izay naha-gasy ny gasy ko nahoana no poretina fotsiny amin'izao nefa milaza fa hampihavana ny mpanjaka sy ny vahoaka. Tsy handroso ny firenena raha tsy mihavana ny mpitondra sy ny vahoaka, ny mpanjaka sy ny vahoaka. Ary tsy masina ny firenena raha tsy manana lalàna ifampiresahana ny mpanjaka sy ny vahoaka. Tsika angamba mahay raha malala fa efa be da be ny mihinana an'io zavatra io eto an-tanàna amin'izao hatraiza hatraiza. Eny fa hatramin'ny tanora ary. Ry polisy sy retsaretsa moa dia efa mitsolotra sy manankarena fotsiny amin'ilay izy. Ka tsy tsy ho voasakana io ke. Sakano ary Zanahary ary, sakano ary Zanahary. Raha voasakana nareo e. Ka zany ny fitarainanay vahoaka zany. Ambany tanàna, vaky sôva, zay tsy manana diplôma tsinona ka. Tsy manana bac plus 666 zay ka ireharehanay amin'lah hoe ameo asa zay, omeo voninahitra zay satria manana diplôma. Ny voninkazo ny diplômanay dia ndao hifampitady ary. Elah profesera en tena tsy fantatro, en blabla de conneries de le 666 de le avy any andafy de le frantsay de le sorbonne de le harvard de le mi-rouler R. Hum? Borzan. Hein? Amiko a, tena famotehana ny tany re olona, famafana ny tany sy famotehana ny olombelona, izany hoe zavatra farak'izay tsy rariny indrindra eto ambonin'ny tany ny fanenjehan'ny lisany an'io voninkazo anankiray io. Ary za eto dia manozana ny lisany. Tsisy ho tonga any am-paradisan'ny lanitra sy ny tany izay misy voninkazo sy misy renirano na divay, renirano na ronono mangatsakatsaka, renirano na rano madio mangatsakatsaka, renirano na tantely miandry ny any am-paradisa izay ho any, ka tsy ho tonga any mihitsy lisany raha manenjika revy izany. Avy eo ange lisany mpiatsara velatsihy. Manenjika revy lisany fa miheno Bob Marley. Manenjika revy lisany fa miheno reggae. Miheno Liquide be. Miheno Alpha Blondy. Izay musique black daholo ary musique revolutionnaire ary musique henjana be tafiditra ao anatin'ny. Inona moa le Unesco? Unesco de l'international zany le izy. Ny reggae, ny patrimoine, patrimoine mondial de le UNESCO, botanique. Ah ka zay ka tsy azoko ka, tsy azoko iny iny olona manam-pahaizana e, bachelier, scientifique, de fihetsehany vazaha miresaka ohatr'izany ka matiasiny lesany, trikasiny lesany rasta. Tsy ananany lisany ny hasina ananan'izay olona mihinana an'io zavatra io. Tsy ananany lisany. Ary izay maha satanika an'i Petabe nge ny signe maha satanika an'i lisany e! Avelao rangaha halalaka demokrasia hozy lisany. Liberté dia avelao halalaka dia ho hitantsika eo hoe iza no mahery e! Fa aza mi-triche e! Tsy haiko iza no mi-triche ny kôfboay mihinana an'ireny ve sa ny kôfboay tsy mihinana sy tsy mahazaka ary tsy mety hihinana? Ialahy no tsy mahazaka sakay ka! Ny sakay no raharahan'lah? Nga ialahy no nanao ny sakay? Assalam alaikum wa rahmatollahi wa barakatuh. Allahu Akbar.